Record FM manolotra anao. Feom-basy tokana. Nosoratan'i Axiel. Oloravaka. Christophe Rabearimanana. Zoma Nirina. Nofy. Lin Rakotoarisoa. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Ela ny ela ka vita ihany ny fanefahan-tsazintsika ry Benaivo a! Marina izany. Tena mafy le mitevy ala aty atsinanana aty ka! Tena asa miantra aman'aina mihitsy a! Sady nampitomboiny intelo koa ny 15 andro nanefantsika sazy. Dia lasa 45 andro be izao. Tena fay aho fa hanefa ny karatra adidiko amin'izay amin'ny sisa e! Tsy te hanefa sazy intsony aho mba marina e! Ny fahantrantsika sy ny fahasahiranantsika no tsy nahefantsika karatra adidy ka nahavoasazy antsika e. Lalàna napetraky ny fanjanahantany anefa ny fandoavana karatra isan-dahy ho an'ny 16 ka hatramin'ny 60 taona ary izay tsy mahefa ny hetra na ny karatra adidiny dia voasazy hanao asa terivozona. Raha mba sazy folo ka hatramin'ny 15 andro moa letsy ka haninona? Taty izy nihitatra 45 andro no tena nahafay ahy. Tsy ampy an'i Lambert ny velaran-tany ambolen'ny kafe letsy ry Benaivo a! Dia nampitomboiny hatrany ny andro niasantsika. Tena vazaha fetsy aloha le Lambert e! Zarany aza voafaoka nefa sazy aty aminy ze lehilahy tsy mahaloa hetra isan-dahy ato Moramanga. Sady zanak'i Lambert mihitsy le miaramila frantsay mpanangona an'izay tsy nahaloa karatra. Faly ery Lambert fa nahazo mpiasa tsy karamaina avy amin-janany ary mbola nomena andia-miaramila hifehy an'izay voasazy aty. Dia nampiasainy tahaka ny omby isika ary maro mihitsy ny namantsika maty aty. Ka noho ny hamafisan'ny asa sy ny tazomoka aty an'ala aty ka ny sakafo amin'izany ambilombazana ary manginy fotsiny fampijaliana isan-karazany. Raha tsy nanatika hanina ho antsika indroa isan-kerinandro aloha Nosy dia efa maty taty isika e! Tena misaotra ny fofombadin'lahy ihany aloha. Tsy misy isaoran'lahy letsy izany fa samy mpiray tanàna ve tsika dia tsy hifanohana? Ka raha tsy nisy an'lahy sy Nosy ange aho tena efa maty angamba ny niafarako e! Soa ihany anefa fa efa hamonjy fodiana isika androany. Sady efa miandry antsika izao ny any an-tanàna any. Mamy tokoa letsy ny mody ah. Za mihitsy. Oay. Iny tamy sefo jofera fa aleo aloha mody henoina ny resany. Oh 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 oh, mba mangina kely e! Mangina hoa! Bon, efa fantatrareo fa mahazo mody nareo anio. Ka misy taratasy hosoniavinareo hanamarina ny fanefan-tsazy vitanareo. Noho izany dia milahara tsirairay hanao sonia an'ity taratasy ity. Avatsy e! Vas-y. Izay tsy mahay mitana penina dia mametaka lavitondro. Ao a! Hum, ho avy eo koa Monsieur Lambert hisaotra anareo fa ataovy aloha izay lazaiko. Milahara haingana e! Haingana! Afa-po tamin'ny asantsika angamba Monsieur Lambert ka hisaotra antsika ry Kiady e! Dia hiala mandritra ny 45 andro ireny kosa ve lesy tsy mendrika fisaorana? Aleo aloha hametaka lavi-tondro fa efa ho anjarantsika amin'izay izao. Mba milahara tsara lesy fa aza mikorontana ohatran'io a! Ary haingana fa mandeha ny fotoana e! Vita ny sazintsika ry Benaivo a! Nataoko tsara ny lavi-tondro na dia tsy haiko vakiana aza ny teny frantsay tao amin'ilay taratasy. Fa nga misy mahalala an'izay voasoratra ao e! Ny fidiana aloha izao no zava-dehibe. Oay! Iny koa fa tam le ingahy lehibe letsy e! Asa raha mba anahoana zao no fisaorany antsika. Ah, oh là là, oh là là, quelle joie! Quelle joie! Bonjour tout le monde! Bonjour monsieur! Zofer, ah, Zofer, efa vita ny sonia? Oui patron. Bon, écoutez, écoutez, misaotra anareo manaiky zanona ato amin'ny toby hein. Maty ary razako. Marenina e, marenina lty a! Marenina hoa! Misy te hiteny? Manangan-tanana ze hiteny. Azafady tompoko. Maninona moa izay no nifitahana sy mbola tazominareo hiasa aty foana e? Kely asa vita. Donc, tsy mody fa manao corvée daholo. Anareo nanao sonia efa manaiky manao travail indéterminé. Ahoana tsara hoe tompoko? Sao dia tsy rariny kosa izany ry ingahy Jaofera a! Zay ange ka. Mazava ny tenin'i Monsieur Lambert teo lty a! Ny sonia na ny peta-tondro nataonareo teo dia midika ho fanekenareo hanao ny asa tsy voafetra. Mazava! Iza tsy faly a? Iza tsy faly? Anao tsy faly a? A? Anao koa tsy faly? Oay! Loza letsy e! Lasa tsy faly tsy maskarabo dia notifirin'i Lambert teo amin'ny lohany. Nipotsaka ny betron-dohan'i Tsima ary loaka be ny niandry ny karabo. Iza mbola tsy faly a? Iza koa? Tsy misy? Ah bon? Tout le monde au boulot! Allez miasa dol! Bena fisikady! Ndeha levena sao tsy mitombo ny fatin'ireo zalahy ireo haingana! Haingana lty e! Herezo ry Benaivo a! Herezo fa kely sisa e! Azo antitra sy mafy kapaina be izany ka! Aleo aloha maka aina ka! Ndao ary haka aina kely e! Sady izao no tsy misy mpiambina mandalo. Izay indrindra mantsy. Ary ny hazo kapain-dry zalahy iretsy efa ho tapaka. Tena vetivety izy izany. Ka ny azy mbola tanora noho ity antsika roalahy ity ka. Mora kapaina kely. Zay angaha? Ny manapaka azy ange vita ihany e. Fa le manala an'le fotony sy ny fakany tena henjana. Mila ho tapaka hatramin'ny valahana. Ny sakafontsika koa tsy zarizary ka vovokaina no enti-miasa e. Efa tsapako miha kely andro aman'alina letsy ny aiko a. Ka i Nosy mpanatika-nina ho antsika azy ity tsy mipoitra intsony ko. Heveriny fa afaka ny hody any angamba isika fa mbola andalam-podiana. Dia tongotra roa andro avy eto manko Moramanga. Ny olon-drehetra mba misy mamangy sy manatika-nina ihany. Fa tsika kosa voatery mionona amin'ny sakafo zaraina ao amin'ny toby sy izay hita aty an'ala. Mangahazo na katsaka amin'ny atandro. Dia hariva vao mba misy vary tobahana ronon'anana. Tsy mba mahita laoka matsiro raha tsy mahafandrika tsipoy na kibobo na sora kely. Tena mafy ka. Zay letsy ny zava-misy ka afaka haninona? Zanatanintsika ka tsy maintsy manompo vazaha. Borikady a! Efa voafidy ho solontena antsika rehetra ihany elah. Ka maninona raha mba mitaky ny hanatsarana ny sakafontsika e? Hein? Vao omaly aho no niteny an'izany tamin'i Tsofera. Saingy inona ny valin-teniny hoy ialahy? Zara lisany aza mbola omen-kanina ka aza be ady varotra lty a! Ndeha miasa vonjena. Mba miavona sy tsy miantra mihitsy koa izany Tsofera izany a! Nefa mba samy gasy izao ihany. Tsy mitovy amintsika izy ry Benaivo a! Satria miaramila gasy na garde indigène voakaraman'ny frantsay? Voalazan'lah fa ny tsy levon'ny vavoniko letsy dia ny fitaka nataony antsika. Mila mikaroka hevitra tsika fa ho fatin'ny fanefatsazy aty a! Dia inona ary ny ataontsika e? Ndao handositra letsy e! Handositra? Handositra amin'ny fomba ahoana? Tandremo aloha fa misy hazo mianjera eny ry Benaivo a! Tandremo e! Tandremo! Ay! Ay! Tena voatsindrin'ny sabakazo ny tongotro letsy e! Ay! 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 Mivadika ny kitrokeliko. Vonjeo letsy fa tena tsy afako ity a! Maty aho! Lozina re ity e! Aza mihetsika aloha lahy a! Analako ny sapa-kazo manindry ny tongotr'ialahy! Aza mihetsiketsika hoa! Zay fa afaka! Afaka ihany! Manaintaina mafy ny kitrokeliko. Tena mipitsoka angamba ny tongotro e! Ay! Ay! Tsy mba ho afa-mandositra miaraka amin'lah raha zao ka! Ah! Chut! Aza miteny an'izany aloha lah fa misy miaramila mpiambina tany iny a! Humm. Saika. Voasava ny arina misy sakafo entinao fa mahazo mandroso ianao ramatoa kely nosy a. Sa za nanatitra azy vetivety dia miresaka tsika avy eo? Ah! Fa resaka inona kay izany azafady? Momba ilay resaka nataoko anao farany iny e. Sady elaela ianao tsy nandalo taty aminay a. Misy antony matoa aho tsy nankaty e. Sady nanantena an-dry Kiady ho afaka nody koa. Ee, afaka nody tokoa ry zalahy saingy nangataka noho ny fanefan-tsazy ny aty ko. Nangataka noho ny fanefan-tsazy ny aty hoe? Ee. Hum, ohatran'ny tsy mampino an'ahy izany a. Kanefa dia izany no marina. Ary nanao taratasy vita sonia sy lavo-tondro daholo izy rehetra. Mba hafa mihitsy izany a. Fa ahoana aloha ilay resako e? Tia anao ange aho e! Ary vonona haka vady anao. Tsy efa nambarako anao ve fa fofombadin'ny kiady ahy e! Ka tsy afa-mitia olon-kafa intsony. Aza dia mahay vava ry Nosy a! Inona koa izay kiady mpitrongy voaomana tsy mahaloa karatra a? Tsy alainao vadina garde indigène mandray karama tahaka ahy? Tsy vola ny itiavako olona Andriamatoa fa ny toe-panahiny a! Dia toe-panahy feno fahendrena sady tsy voavidim-bazaha, tsy ohatranao. Ataoko samy balala mahay ny andro ianao ka raha tsy azoko anio dia mbola ho azoko rahampitso e! Sanatria. Ianao sy ny raiko aza efa mila hitovy taona ka izany hisaray-dala aminao? Nga ny fitiavana mifidy taona ry Nosy a! Samy avy any Moramanga ange tsika e! Ka raha vazo mitovy ihany ve dia hita rano? Avelanao hanatitra sakafo ve aho sa adalainao miresaka eto aloha e! Tsy ampahafirin'i Zembo tsara tarehy koa kiala kely ity ka miseho amin'ny mazan-doha io. Andraso fa hanaparako ny fahefako fa aiza any tsy hanaiky io io. Manontany anao ange aho ry Jofera e! Narary ahy loatra ny teninao teo ka zao no izy a! Ahoana indray? Raha manaiky ny faniriako farany ianao dia avelako manatika anona aty. Fa raha tsy manaiky kosa dia aza maka aty intsony fa zory ny lalana mody. Aza mba loza ohatran'io ry Jofera a! Zany izy ka anjaranao misafidy e! Samy mahay mamela fily tsika. Fa inona anefa izany fanirianao farany izany ka? Izany hoe mbo matory aty amiko indray alina monja ianao dia avelako manatika anona ho an-drala foana. Sady omeko vola farantsa folo. Ka ahoana? Raikitra? Izany haratsiam-panahin'ilay rangahy ity! Mpivaro-tena angaha ny fiheveranao ahy? Hay izany ny vavanao a! Lasa ianao mandeha mody any dia aza miverina aty intsony. Andray, mba matahora an'Andriamanitra fa sao dia hanody anao ny ataonao. Lasa ianao mivoaka ny vavahady any e! Idiako ity. Fa tsy faty akory ka hitomaniana eto. Zofer! Monsieur Lambert? Lany provision sika an! Zao sika mandeha Moramanga maka entana. Oui patron. Andraso! Fa iza izy? Manino mitomany? C'est la petite amie de Kiady monsieur. Malahelo an'i Kiady izy dia mitomany. Ah bon! Ah, pleure pas ma jolie, pleure pas. Tsy avelanao mamangy izy. Heure de visite zao, hein? Izy avelao mandeha mamangy e. Tena manam-bitan-kiala ratsy ity marina. Mahazo mamangy hono ianao e. Misaotra tompoko. Aiza izany nahazo ny tongotrao io e? Mampalahelo izany marina. Ilay namanay Betsimisaraka izay no nanotra sy nitsabo ny tongotro tamin'ny katrafay. Fa raha tsy izy eh, tena tsy tafatsangana ohatran'izao aho na dia mbola mandringa aza. Dia mirary fahasitranan'ny tongotrao haingana Benaivo a. Misaotra betsaka ry Nosy a. Fa tena mahasorena ahy aloha izany nataon'i Jofera anao tao am-bavahady izany a. Saika tsy nampidiriny mihitsy ange ahy e! Ary saika tsy afa-nihaona taminareo intsony. Hum, Jofera tsy vanona. Andraso fa mbola ho azoko iny. Soa ihany izany fa nisy an'i Lambert nanaiky hamangianao anay ka. Fihatsaram-belatsihy fotsiny ny an'i Lambert lesy a. Fihatsaram-belatsihy ahoana e? Fitserana mandalo fa tsy hatsaram-panahy ka. Fa mahagaga sy mahatalanjona ihany aloha ity fanafihan-tsazy ataonareo ity an! Mafy re fa tsy mahay taratasy e! Nofitahan-dry le maizina tamin'ny sonia sy ny lavo tondro izay dia izao manao fanetsahan-tsazy tsy misy fiafarany izao. Tsy fandoavana karatra isan-dahy ve ny anaovana TVA tsy misy fiafarany e? Nofitahan'i Lambert izay aho maha voantso fangoloka azy e. Ka fambolena midadasika mihitsy ange ny tian'i Lambert atao aty raha ny henonay aloha e. Fa fambolena inona no tiany atao aty an'Alatsinan'i Moramanga aty? Fambolena kafe hono e. Izany ny resaky ny rehetra. Humm. Angamba dia tsy hahita maso ny any an-tanàna intsony izay fa ho very faty aty ry Nosy e. Dia ho vitan'i Lambert ve ny tsy hampody anareo mihitsy fa hitazona anareo aty foana e? Vitany tokoa satria tany lavitra andriana ange aty anaty ala aty e! Ka na ho fatin'ny asa aty aza moa izay hampaninona azy izany? Ny zanany koa miaramila manamboninahitra frantsay ka afaka mandefa hatrany an'izay tsy mahaloa karatra mba hiasa aty. Dia mihevi-tena ho tompon'ny tany sy orim-ponenana aty mihitsy izany ilay vazaha be kibo iny e! Nosy a! Izany no nananganany an'ity toby misy trano hazo maromaro ity. Ny manodidina kosa moa dia ala fotsiny, ka ny manajary azy ho tany kafe tsy taka-basy ny tanjony. Aa! Mba inona loatra re ny antony nisafidianany ny toerana aty atsinanana aty e? Toerana mafana sy be orana aty sady akaikin'ny lalamby izoran'ny lala-masinina mankany Toamasina e. Hany ka mora ny fitaterana ny vokatra avy eto mba hanondranana azy any ivelany. Oka fa mazava. Tena vazaha fangoloka sy fetsy marina ny anareo. Ary tsy ho ao an-tsainy mihitsy ny handefa anareo hody fa ho tazomin'ny asa tsy misy farany aty nareo. Inona tokoa no tokony hataontsika letsy e? Ho very faty tahaka an'ireo Malagasy matin'ny asa mafy sy fampijaliana aty ange tsika hoa e! Ny fandosirana an'ity toerana ity ihany no vahaolana ry Benaivo a! Dia amin'ny fomba ahoana anefa ny handosiranareo ato e? Ny tongotr'i Benaivo koa aza mbola marary. Tsotra ihany ka. Atao izay hampirehitra an'ireo fiara lehibe roa ato amin'ny toby, ka rehefa mikoropaka hamonjy azy ny mpiambina rehetra dia hanararaotra handositra izay. Dia ahoana anefa ny atao mba hampirehitra an'ireo camion be ireo ka? An? Andro alina no anaovantsika azy ka! Saingy asa raha afaka hanampy ahy ianao ry Nosy? Nahoana moa aho tsy afaka hanampy anao ry Kiady a? Mba tsapanao moa ny alaheloko anao voatana aty io? Ary na ny aiko aza no ilaina dia foko mba hanavotana anareo. Misaotra ry malalako a! Ny angaviako anao dia izao a! Mitondray afokasoka sy voro-damba vontona menaka aho rehefa mamangy ahy aty ianao amin'ny manaraka. Mba handrehetan'lah ny fitoeran-tsoroka amin'ireo camion be ireo ato amin'ny toby ve? Ary inona izany mba ataoko e? Hum? Mitadiava namana iray lah dia manaova vazaha mody miady nareo amin'io alina io letsy e! Raha izany dia aleo za sy Lezama no hanao vazaha mody miady e! Fa ho resahako izy. Raha vao variana aminareo sy Lezama ny miaramila mpiambina dia hitsoriaka haingana aho hanokatra ny fitoeran-tsoliky ny fiara rehetra ary handrehitra azy amin'ny voro-damba votona menaka. Tandremonao ry Nosy sao misy mahita ny zavatra nafarako a! Aza manahy ianao e! Haiko ny manafina an'izany mba tsy ho hitan'ny mpisava ao am-bavahady. Ohatra e! Fa kiririko inona indray izany maneno izany e? Andro mbola tsy maraina akory ve dia. Mbola tsy maraina mihitsy fa vao maneno sahona izao raha misy e! Dia nafetsoina ny rehetra hivory eo an-tokotany indray izao izany. Efa ohatran'ny tena hanavy letsy e! Izany ve? Sao mba fanaviana vokatry ny tazo izany sanatria? Izany ange no naharipaka ny maro tamintsika taty e! Dia asa letsy e! Fa tena tsy nahare hafanana ny vatako sady mangotsoka daholo ny vanin-taolako. Matoria fa aza miala eo am-pandriana eo ialahy a! Tsy hanao fanisana antsika amin'ny andro maizina ao an-tokotany ao akory ny miaramila fa matoria e! Izay ve ilozako elah a! Eny ary e! Mpiady! Mpiady hoa! Ah, ahoana sefo? Aiza Benaivo no tsy hitako miaraka amin'lah? Ah! Izany hoe manavy izy tompoko dia asaiko mijanona natory. Quoi? Anao mampatory Benaivo? Anao chef ato amin'ny toby? Hein? Tsy za tompoko no sefo fa. Pourquoi anao mibaiko azy matory? Hein? Anao chef! Chauffeur! Patron! Ento mankaty Benaivo! Tout de suite monsieur! Loza fa jery ny antsika aty an-tokotany aty Benaivo. Tsy haiko izay hanaovan'ilay voanjo tsy mahataho-tody ity aza raha vao tonga eo. Sady misy alika be anankiroa eo akaikiny. Aza hitako asain'ny rambasan'ireo alika ireo marina. Voici Benaivo patron. Ha! Ino mampangovitra anao Benaivo? Hein? Ino mampangovitra anao? Mangatsiaka tompoko. Manavy angamba. Mangasiaka anao, hein? Mangasiaka? Eny tompoko. Mangatsiaka. Anao manao fa malade, hein? Lasa anao matory amin'ny gazon etsy. Matory amin'ny gazon! Lasa olona matory etsy amin'ny bozaka etsy letsy fa aza mody adala eo ah! Haingana lty e! Ary mitsinary tsara lesy fa efa tsara kidoro elah zao ah! Sao mba tsy rariny kosa izao fa. Quelle audace! Quelle audace! Anao koa mandeha matory amin'ny gazon manampy azy. Fa tsy elona ve zany ry kiady ah! Lasa koa ny lahy matory ery amin'ny bozaka ery raha tsy teo voatifitry ny poletan'ny patron eo. Haingana lty e! Ary mitsilany tsara lesy e! Zany no izy rehefa mamalivaly lehibeko. Bon! Amin'izao misy baiko omena ato amin'ny toby. Zofer manazava tsara. Henoy izy! Merci patron. Humm. Araka izany dia misy baiko vaovao omena anareo ato amin'ny toby ka henoy tsara a! Isan-kariva dia tsy misy mahazo manao feu de camp na afon-dasy intsony ato amin'ny toby. Ho avy misakafo hariva nareo dia mamonjy fatoriana daholo. Mazava? Mazava! Humm, ok izay, mangina amin'izay. Ny antony dia tsotra. Tsy milamina indray izao ny tany. Ary renay fa misy mikotrika fandosirana ato amin'ny toby. Zao. Mampitandrina izay a! Fa ze mianakendry mandositra dia atao hazalambo ary hotifirina avy hatrany raha vao tratra! Bon, manaraka izany, je vous présente mes chiens. Voici Sergent Fox et voici Caporal Midor. Jereo tsara reo alika roa be reo e! Jereo! Tsy ho lasa lavitra akory ze mianakendry mandositra ny toby e! Tsy maintsy ho tratra avy hatrany fa alika tsara hofana ireo! Ils sont très méchants hein! Ils sont très méchants! Ensuite, mpanao visite tsy mahazo miditra amin'ny toby intsony. Rel'la zany ve zany e! Rel'la zany! Tsy misy mpamangy mahazo miditra intsony hono ny ato amin'ny toby manomboka izao! Mazava? Io! Mazava! Loza letsy fa tsy afa-mandositra indray tsika. Mahagaga ahy izao zavatra izao ry Benaivo a! Iza no nahalalan-dry zareo fa misy mikotrika fandosirana ato an-toby? Tena, tena mangatsiaka letsy a! Tena tsy tantiko intsony ny matory eto amin'ity bozaka mamanala ny ranonando eto ity. Mangina aloha iny mankaty iny Jofera letsy e. Hum, ka ahoana zany matory amin'ny bozaka vonton'ny ranonando zany ry izy roalahy? Tokony natory nesina mihitsy nareo fa tsara kidoro ah. Mifona re tompoko. Ngolominy antsika ny vatako. Mba mba amindro fo izy sefo a. Olona manavy ange izy io e. Tsy elah no mibaiko arkiady ah. Tsy zaran'ny lisany ve asiana matoritory amin'ny bozaka vao maraina tahaka izao e. Mifona re tompoko. Mba miantra fa samy malagasy anie tsika e. Samy malagasy samy malagasy. Ny asako ity tsy alalako havana ah. Fa za manakarama sy mamelona ahy ka ze baiko no narahako. Mazava amlah! Fatin'ny hatsiaka ao amin'ny bozaka mamanala eo nge Benaivo e. Voan'ny tazo mantsy izy. Tsy rarako lty ah! Rehefa mitsangana lizany de andao any amin'ny biraon'ny patron. Haingana. Misaotra sefo. Hum, patron Lambert isaorana lty fa izy no mila sy mampaka lisany ah. Ary haingana fa tsy ilaozan'i lisa mijoko famindra eo e! Ohatray le ty e! Eny re tompoko. Oui, entrez! Les voilà patron. Ah! Midira! Midira nareo! Maninona anao Benaivo hein? Mangasiaka anao? Eny tompoko. Manavy ahy. Ah, oh là là, tu as de la fièvre hein? Andraso! Ty! Ty fanafodinao. Amin'izao izy hano. Misaotra tompoko. Raiso dia hano ity fanafody iny ah. Misaotra tompoko. Fanafody inona ary reto ohatran'ny bokotra kely anankiroa reto. Dray. Mangidy be izany. Dia lesy misy rano anarahalahy azy fa aza manaratsy endrika eo a. Hein. Écoutez, la France tia malgache, izaho koa tia ny malgache. Efa ela nipetraka teto Madagascar, nanao raha maro, en tant qu'ingénieur en agriculture. Hainao zany kiady, hainao? Eny tompoko. Henoko anao sy camarade-nao handositra toby hein! Marina zany? Tsy, tsy marina tompoko. Anao mandainga! Mandainga anao! Iza ary no nahalala an'i Lambert fa handositra ny toby izay? Mais j'ai besoin de vous pour les travaux. Lambert le Doux no anarako. Tsara fanahy zany. Avelako misy mamangy anao sy Benef. Iza mpamangy anao? Iza manatitra sakafo? Iza? Valio ity zany a! Iza mpamangy sy mpanatika an'ilay iza? I Nosy tompoko. Ah! Mademoiselle Nosy, bon! Chauffeur! Oui patron. Amin'izao Nosy mahazo mamangy an zareo hein! Nosy seulement. Entendu patron. Dia mahaiza misaotra lty nareo fa niangaran'ny lehibe ah! Lisany ihany sisa amin'ny mahazo misy mamangy ato amin'ny toby. Misaotra tompoko. Aleoko ho avy eo kiala kely iny fa tsy hamelako raha tsy azoko. Dia izay ny zava-misy ato amin'ny toby ry Nosy ah! Tsy misy mpamangy na mpanatikanina mahazo miditra intsony ato raha koa mibaiko ny patron Lambert. Zany ve? Ee. Dia dia ahoana izany ireto sakafo nentiko ireto? Fa ianao indray mahazo miditra ka. Nanatikanina ho andrikady isan'andro aza tsy maninona. Dry. Fa ahoana moa no za irery no mahazo miditra ato amin'ny toby? Vokatry ny resaka nataoko tamin'i Lambert izany e! Vokatry ny resaka nataonao ahoana? Noho ny fitiavako anao dia nitalaho sy niangavy azy fatratra aho mba hamela anao hiditra ato. Nanaiky moa izy nony farany e! Ary heveriko ihany fa noho ny fitiavako anao no nanaovako an'izany. Hum, noho ny fitiavanao ahy hoe? Izany indrindra rahavako ah! Tsy tantiko manko ny tsy hahita anao ry le tiako sady mamin'ny foko. Fa adala angaha le rangahy ty? Sa mivadika atidoha? Aza mba mafy fo tahaka an'io moa ry Nosy ah! Etsy etsy aloha orohako izany malalako izany. Shii! Mesora ry Jaofera fa tsisy mahalala anao izany ato ah! Baika! Dia mbola ho lavinao foana ve ny fitiavako anao e? Aleo mody omena fanantenana ihany le rangahy ty fa sao dia handamoaka eto ihany le tetika ka! Tena tia anao ange aho ry babon'ny hatsaranao e! Humm, izao ary e! Aleo aho aloha handinika kely fa rehefa miverina aty amin'ny manaraka aho manome valinteny. Ka tsy ho ela loatra ve izany? Ka mahazo manantena ianao fa afaka telo andro monja ry aho dia miverina e! Tena marina? Tena marina. Ary hitondra valinteny mahafa-po anao aho amin'izay fotoana izay. Mahazo manantena aho izany a! Eny ho'a! Fa avelanao hanatra sakafo amin'izay ve aho? Avelako amin'izay ianao raha mamela hanoroka kely anao ka! Hey! Mba fetsy loatra kosa ianao ity ry Jofera a! Oroka iray monja sao dia maninona? Tsy maninona ary fa mahazo manoroka ahy ianao e! Ah, ny raha e! Tiako ery izy izany a! Ka mahazo miditra amin'ny toby amin'izay ary ve aho e? Sa mbola ho tazoninao eto am-bavahady eto foana? Mahazo miditra aho malalako. Tsy savan'ela kelinao intsony aho fa matoky ny fitiavanao. Matokia fa olon-dehibe mifanaiky tsika ry Jofera a! Aiza ary kiady no mbola tsy tafaverina foana? Vitany ihany ary ve ny namahana hena misy poizina an'ireo alikan'i Lambert eo an-tokotany? Soa ihany aloha fa efa resy tory daholo ny ato amin'ny fatoriana ato e! Sady akaiky varavarana no misy kidorona ireo lahy. Tonga ary be anay fa miomàna a! Oadray! Hay tafaverina lahy! Novonoin-dry zalahy koa ny jiro ato amin'ny efitrano fatoriana ato ka tsy hitako sady tsy reko ny fahatongavan'lahy. Ka nandady moramora aho niditra teo ka. Eny e, dia nanahoana anefa ny tany ivelany tany e? Hum? Nihinana lena nisy poizina nentin'ny nosy ny alika ingahy lehibe e. Hay kosa! Samy nihinana na i Fox na i Medor. Mety izany. Ary nanesokesoka aoka izany aho. Mety izany rangahy. Afaka kelikely dia ho fatim-pozina ny alikan'i Lambert ary hiroso amin'ny dingana manaraka isika. Dia hono aho, mba manahoana anefa ny miaramila mpiambina ao ivelany ao? Eny am-bavahady any misy mpiambina ka. Kosa. Efa tapo-mandry daholo ny ato amin'ny toby. Tena vao mainka tsara izany e! Fa ny fahafatesan'ireo alika mifahana ny lapozy na sisa nandrasantsika. Avy eo dia miroso amin'ny dingana manaraka voalazan'lah. Izany tokoa. Ary inoako f'efa manomboka manary aina izay Fox sy Medor. Ka ahoana? Ho voazoko amin'izay ve le zama dia hanao vazaha mody miady izay handrebirebena miaramila mpiambina an? Shh, aoka izao fa tsy azoko antoka raha i Lezama letsy e. Fa tsy azo antoka ahoana indray e? I Lezama mihitsy no ahiko fa nitati-bolana momba ny fandosirantsika. Ka aleo tsy miresaka aminy intsony fa manahirana ny miara-miasa aminy. Tena marina izany. Aleo mailo ihany fa tsy fantatra izay mety hamadika. Efa maty izay ny alika ao an-tokotany ka ireo fiara lehibe indray izao no andeha harehitro. Ka ho vitan'lah irery ve ny handrehitra an'ireo fiara lehibe ireo ao ivelany ao ireo e? Za ihany dia mahavita azy ka. Ataoko eo amin'ny vavan'ny fitoeran-tsoliky ny fiara fotsiny ilay voro-damba vonto menaka dia arehitro e! Dia inona izany ny ataoko? Miandry fotsiny eto elah! Tsy maintsy ho avy hanakotaba anareo ato Jaofera mba hamonjy an'ireo fiara mirehitra ao ivelany. Hisavorovoro ny ato amin'ny toby dia araraotina andosirana araka ilay planintsika. Izay fa lasa Any amin'ny toerana niresahantsika mihaona. Eny ary fa any mihaona e. Mifohaza daholo ity e! Mifohaza daholo isany ato! Haingana lesy e! Mifohaza fa mirehitra ny fiara ato amin'ny toby e! Mifohaza hoa! Benaivo! Ahoana sefo? Nankaiza kady? A? Tsy tsy haiko fa teo ihany izy tompoko. Angamba efa namonjy an'ilay fiara mirehitra any. Tsy misy kiady lty an fa nandositra izy izany an! Ty basiko ty nanapitra ny an'iny anio. Lasa ialahy manampy an-dry zalahy mamono afo fa tsy miraikiraiky eo. Haingana lty a! Eny ary fa lasa sefo a! Zafera! Zafera! Iza no toro tomobile? Iza? Tsy haiko patron. Misy rebelle ato amin'ny toby eh! Misy rebelle! Ataovy rassemblement! Oui monsieur, oui monsieur. Asio fiatoana indray letsy a! Asio fiatoana fa tena reraka ka. Ndao ary hiato kely raha reraka ialahy. Aleo maka aina kely mihitsy aloha fa tena tsy vitako intsony ka. Alina tontolontsika tsy nitsahatra fa nihazakazaka foana. Ka tsy azontsika atao ny mijanonjanona ange e. Tsy maintsy efa nikaroka an'izay nandositra tao amin'ny toby mantsy izao ny miaramila mpiambina. Izay mihitsy aloha e. Saingy ho sarotra ho amin-dry zareo ihany ny hanenjika izay vatan-dehilahy hafa nandositra alina. Fa firy moa izany ny hafa nandositra niaraka tamin'lah nandritry ny savorovoro tao amin'ny toby e? Tsy latsaky ny 20 izay ny hafa nandositra tao. Sady niparitaka rehefa tafavoaka ny toby mba hanano sarotra ny fanaraham-panenjika. Mety kosa izany ko. Tsara rehefa narahanareo ny planina vitantsika e! Ary inoako fa ho kivy amin'ny fanarahan-dia ry zalahy mpiambina ka hiverina any amin'ny toby. Fa elah aloha ry Katy dia tena karohan-dry Jaofera sy ry Lambera fatratra a! Tsy mahagaga izany e! Izany tsy hita voalohany ka tsy maintsy ahian-dry zareo namono ny alika sy nandrehitra ny fiara tao amin'ny toby aho. Ary hono hoa, ny nosy ve izao efa miandry any amin'ilay zony niresahantsika? Azoko antoka fa efa miandry antsika any mihitsy izy izao. Ka tsy hitsy havoana etsy sisa ny hoarantsika dia tonga ao amin'ilay zo tsika? Ie, raha vao afaka an'io havoana io tsika dia tsy ho hitan'izay miaramila mety manara-dia antsika intsony e! Efa nahazo aina kely aho fa ndao hotohizana amin'izay ary ny diantsika e! Oay! Misy poa-basy izany ry Benaivo a! Tena marina! Nisy tratran-dry zareo ve ny namantsika nandositra dia notifiriny sa ahoana e? Mety ho izany kanefa ry Benaivo a! Tazano ange ry andia-miaramila ery ambany tsinanany ry e! Oay! Tena ity vao raharaha fa mety mahatazana antsika ry zareo dia manao tifi-davitra ry zalahy a! Izany mihitsy! Ary ny tena loza dia misy alika roa mitari-dalana an-dry zareo mankaty. Loza tokoa fa tsy matin'ny lahy ve ny alikan'i Lambera sa ahoana e? Hum? Ka ny tanako izao mihitsy no nanome hena misy poizina an'ireny alika ireny letsy e! Ary ny masoko roa no nahita an'ireo alika efa maty tao amin'ny toby. Tena fahagagana ity. Dia i Fox sy Medor tokoa ve ireny alika mitari-dalana miaramila ireny? Me manakaiky ry zareo sady tsika mihitsy no kendreny fa ndao hiala teto haingana letsy e! Hay! Maty letsy e! Ah! Benaivo! Voan'ny bala letsy ny tongotro a! Ay ay ay! Nefa dia tsy maintsy miala eto tsika raha mbola te ho velona letsy a! Ka tsy araka ny dian'i Lange aho e! Irezo letsy e! Irezo fa aza kivy e! Ka marary letsy ny tongotro voatifitra teo a! Misy bala tavela mihitsy angamba ao amin'ny fiako. Andraso e, ho jereko tsara ny fery amin'ny tongotr'ialahy. Eo, mba jereo letsy fa tena marary e! Ahoana ny fahitan'lah azy? Tsara vitan'lah ka! Nisolifatra fotsiny fa tsy niditra tamin'ny tongotr'ialahy ny bala. Ay kosa. Mipetraha mihitsy aloha ialahy hikarakarako azy vetivety e. Ao ary e. Ay! Ay! Marary izany ry kady e. Soa ihany fa misy radriaka maniry iretsy fa andraso. Somary tsakoa ireto ravina radriaka ireto raha vitan'ilahy. Efiko izay tsirony na ny fofony fa aiza hitsakoako anazy e. Za kosa letsy handrovitra ny akanjoko hanampenana ny fery sy hangejana ny foto-pe an'lah. Zay. Ampy angamba ireto rovitra akanjo ireto fa omeo ahy amin'izay le ravina radriaka nitsakotsakoa lah. Haingana lah. Reto e. Mangidy somary manaiky tena izany e. Poa. Aleo aloha apetraka ny ferin'lah reto dia Avy eo mangeja ny tongotr'ialahy. Dia tena nirovitrovitin'lah tokoa mantsy ny akanjon'lah a! Tsy azoko atao ny hijery fotsiny ny ratran'lah ry Benaivo a! Ary miafy kely aloha ialahy fa hangeja mafy ny ferin'lah zao a! Tsy maninona fa ataovy e! Zay vao vita ka! Vita. Vao mitsangana amin'izay dia andao tohizana ny dia. Tena tsara amiko fotsiny lah! Misaotra indrindra letsy e! Zava-dehibe izao ataon'lah izao ka tsy ho adinoko mandrakizay. Tsy misy fisaorana fa aty am-pandosirana ve dia hifanary e! Tsy ho ela anefa isika dia ho tratra ary ho raisim-potsiny ange e! Raisim-potsiny ahoana e? Ka tsy afa-mandeha mafy isika ka! Sady mora amin'ny alika koa ny manara-dia antsika noho ny ra latsaka amin'ny ratrako. Tsy ry Benaivo a! Avoty ny an'lah fa za letsy efa tsy afaka intsony e! Tsy ho ary Benaivo a! Tsy afaka ny hamela an'lah rery aty aho fa tohizo ny diantsika. Ka hiara ho tratra ange ho ahy e! Za tsy afa-dalana akory nefa mpanenjika me manakaiky. Tsy misy ho raisim-potsiny zany eto fa tohizo fotsiny ny diantsika e! Tena kely ny finoako ry kady a! Sady manenjika antsika ry zareo no mitifitra. Ny alika entiny koa manambolo ny fofontsika ka ho hitan-dry zareo foana izay alehantsika. Herezo fotsiny letsy fa kely sisa dia ho tonga tsika. Ho tonga aiza e! Angaha tsy mbola lavitra ry Avohindry tokony hiakarantsika? Ho tonga etsy amin'ny honahona etsy no tiako lazaina ka! Fa haninona eo amin'ny honahona moa tsika? Efa akaiky ange ny mpanenjika antsika e! Saingy takon'ny hazo maniry moa tsika ka tsy tazany. Izany indrindra no isitrihantsika ao amin'io honahona io. Andraso vetivety fa haka tahon-javamaniry poakaty aho. Aoka fa azoko. Hisitrika tanteraka ao anaty honahona isika ary hiaina amin'ny taon-javamaniry poakaty. Sa tsy izany e? Izany tokoa letsy e! Ity ny tahon-javamaniry hiainan'lah dia ndao hanao akiletika ao anaty honahona ao. Somary amin'ny sisiny ihany tsika no hisitrika fa sao lalina ny afovoany ao a! Tena raharaha iny fefenana tao anaty honahona iny ry kady a! Ka raha tsy niafina ohatran'ireny tsika dia niraisim-potsiny araka ny voalazan'lah ange e! Aleo marina aloha ny lopotaka tao anaty honahona toa izay tratran'ny mpanenjika antsika e! Ampy havery dian-dry zareo izay elaela izay ka! Sao tsika mba afaka mandeha milamina. Ary ahoana aloha no tsy haneken'lah ny hisasantsika sy hanalana fotaka amin'ny vatantsika an? Ka hampiadana ny diantsika izany letsy a! Sady ho mora amin'ny alika ny hanambolo ny fofontsika raha vao miala ny fotaka amin'ny vatantsika. Mahay manambolo be mantsy ny alika. Izay aloha dia marina e! Fa ny mahagaga ahy tamin'izao dia ireo alika mbola afa-nanaraka antsika anefa no lazain'lah fa efa maty. Na za koa aza lesy mba tena gaga. Tsy olana anefa izany fa efa aty ambadiky ny havoantsika izao e. Ary kely sisa dia ho tonga atsy amin'ny zohy endrasan'ny nosy antsika. Ka tsy efa eo akaiky eo moa izao ilay zohy? Ie. Tonga ihany isika ary afaka tanteraka. Avotra ihany f'efa tena refona vao tonga aty ka. Na izaho koa aza noana mafy mihitsy saingy tsy niteny tamin'lah fotsiny ange e. Tsy maintsy mitondra rano sy sakafo ho antsika izay Nosy e. Ndao hiditra ny zohy amin'izay. Tody soamatsara ato amin'ny antsika izay lah. Oay, alika be roa marina. Aza mihetsika. Fa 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 ahoana izao? Hum. Manantena tsy ho hitanay mihitsy moa izany nareo roalahy a! Ambony tanana e! Vao mihetsika eo lisany dia rotiko ny bala ary asaiko rambasan'i Fox sy Medoro. Akaiza tsony moa izay fa ataovy izay ataonareo e! Saingy mba vahao kosa ny fatoran'ny nosy sy ny tampom-bavany dia avelao izy handeha. Manaraka anay ity izy a! Ary manaraka anay koa lisany. Nanantena hihinana ny sakafo nentin'ny nosy angamba izao nareo ry lahy reo a! Marina izany e! Tena noana ange izay e! Efa omenay an'ireo alika ireo ity ny sakafon'ny lisany a! Fa sady tsy nisy poizina tahaka an'ilay nomen'i-kiady tany amin'ny toby! Nihevitra manko ialahy ry kiady fa i Fox sy Medor ny alika niambina tamin'ny alina iny a! Chien de garde vao tonga ireny fa ireto kosa natory tao an-tranon'i Lambert l'ty e! Alika hafa zany ny voapoiziko alina, ny andro koa maizina rahateo. Ary satria lisa noana dia teny ny anjaran'i Larakady e! Vao vody basy iray monja ve l'ty dia mampianjera an'lah? Tsy ampafirin'ny miandry an'lah any amin'ny toby akory izany? Ary ialahy kosa ry Benaivo a! Mifona sefo a! Mifona fa aza asiana Tsy vody basy e! hamono an'lah letsy a! Saza an-kiady ny nataoko teo noho ny izy namono an'i alika alina. Fa i Lambert kosa mahalala izay atao an'lah rehefa tonga any amin'ny toby. Misaotra sefo. Misaotra anao namindra fo. Ela izany fa manaraka anay nareo telo izao e! Miaramila! Ataovy roa fo zareo dia mety manaraka antsika. Efa haiko, efa haiko fa anao manampy olo mandositra ato amin'ny toby mademoiselle Nosy hein! Iza koa ny namanao nanao plan d'évasion? Iza? Iza koa namanao? Tsy tsy haiko izany tompoko. Iza hono namanao nanao tetika fandosirana taty amin'ny toby e? Ka efa nolazaiko ange fa tsy haiko e! Kiady sy Benaivo ihany no namako. Hum! Anao mampiditra sakafo misy poison tato amin'ny toby hein? Marina sa tsy marina? Valio ny tenin'i patron fa tsy ilaozanao mangenahena eo e! Haingana! Tsy miteny anao hein? Tsy miteny? Manontany anao ange ny lehibe ry kialakely ity e! Mitenena hoa! Eny e! Za no nitondra hena nanampoizina ny kiadin'ny alikanareo raha tianareo fantatra. Ha! Manina anao manao izany? Manina? Satria sady mpamitaka no mpanambaka ny Malagasy ianao e! Fa za mpandainga! Ha! Za mpanainga! Za mpandainga aminao eh! Salama! Sahaza anao tsara iny temaina iny e! Heverinao fa hitsitsy anao mantsy ny lehibe a! Ianao tokony hifona aminy indray no vava aminy a! Inona no tokony hifonako amin'ny mpandainga? Mpanambaka malagasy! Manino za lazaina mpandainga a! Manino? Satria ny fitahanareo mba hiasa tsisy farany izay tsy naloa karatra ka manefa ny saziny aty e! Tsy ara-dalàna ary tsy rariny ny ataonao! Pauvre malgache! Za tsy ampianarinao la loi! Mpiasa volontaire no ato amin'ny toby. Mpiasa volontaire! Zareo nanao demande izany no travaux eto. Raha tsy azonao dia mpiasa an-tsitrapo ny dikan'izany fa tsy noterena ry kialakely ity a! Tsy marina izany e! Nasainareo nanisy lavitondro an'izany taratasy tsy hainy vakiana izany ry zareo dia ampiasainareo tsy misy farany aty anaty ala aty. Jean Lambert Ledoux, ingénieur français tia Madagascar. Manao aménagement du terrain, ambolena café sy vanille ho an'ny malgache aho. Lainga izany e! Ianao no tena voanjo, fa za fetsy sy mpanambaka malagasy. Ho anao rery ny kafe sy ny lavanila kasainao volena aty fa lainga ny voalazanao. Lainga! Lainga! Sale pute! Sauveur! Oui patron! Sy mody izy fa mise en. Atao mise en garde à vue. Oui m'se. Ataovy enquête koa Kiady sy Penaivo milaza ny namany. Condamné à mort zareo hein! Au poteau daholo demain! Entendu monsieur. Bon, je vous quitte maintenant hein, elle est à vous. Merci patron. Henoy tsara ve ny tenin'i Lambert teo ry Nosy? Ny teniny ahoana moa no tianao lazaina? Condamné à mort nareo ary au poteau daholo demain. Izany hoe voaheloka ho faty ka hotifirina rahampitso. Hum! Tsy mahateny ianao fa mitanondrika fotsiny a! Nitia anao ange ahy e! Ary natoky anao nefa nivadia anao, ka sahaza ny mpamadika tahaka anao maty! Azafady ry Tsofera a! Maninona a? Mbola tsy nilaza anao aho fa tia anao. A? Ary iza amintsika moa no tena mpamadika e? Izaho mikatsaka ny fahafahan'ny Malagasy iray ra amiko sa ianao iray petsapetsa amin'ny voanjo mpanjanatany? Mbola be vava ihany ianao a! Mbola be vava ihany a! Aza sintoninao ny voloko fa marary e! Safidia haingana izay tianao e! Haingana! Na hanaiky ho vadiko na ho faty rahampitso a! Hein? Ka nanahoana ny daroka sy ny vono nataon'ny miaramila an'i lisany tato? Potika sy fesina mihitsy ange ny tarehin'i Liza zany ragady e! Tsara ho an'lah koa zao fa miseho be famaliana sy sasa loatra elah io ka! Tsy mba tahaka an'i Benaivo malaky mibaboka sy mipitrapitra mampalahelo hein! Za kosa tsy maintsy miteny ary hanohatra ny tsy rariny atao amin'ny Malagasy. Zany no maha taranaka mpikomy an'lah! Haiko tsara ange momba an'lah io e! Nefa mba mampiasa fisainana ihany lty fa tsy enti-po mirehadrehatra fotsiny ah! Tsy mitovy tsika ry ingahy Jofera a! Tsy mba latsaka am-po mantsy ny anareo ny fitiavan-tanindrazana fa atendro-molotra fotsiny. Tsy mahagaga raha matimaty foana nareo ka! Mba fantatr'elah zao ny sazy miandry an'lisany io? Mba fantatr'elah zany? Fa namelohana ho faty rapitso lty a! An! Zany ve sefo? Zany ny vokatry ny nataonareo e! Famonoana alika mpiambina, fandoroana fiara tato amin'ny toby ary fitarihana namana handositra. Mifona re sefo a! Voto re izay fa samy Malagasy isika e! Tratra aoriana ny fona an'lah Rabenaivo a! Mba ataovy re izay mety sefo a! Malagasy iray rà ange isika e! Asa aloha raha hiova ny fanapahan-keviny any i Lambert e! Saingy noho ny tenin'lah dia tsy maninona fa hiresaka aminy aho. Sao mba hamindrany fo ihany ny iray na ny roa aminareo telo. Misaotra indrindra Sefa. Iangavio izy mba hamindra fo aminay telo raha sitrakao. Mety eo izany e. Fa ny tena iangaviako aminy aloha dia ny tsy hitifirana an'i Nosy satria alaiko vady izy e! Sanatria dia sanatria raha i Nosy no hanaiky ho vadinao. Aiza laiza no tsy hanaiky izy rehefa maty ialahy a! Ka sady tsy alefanay hody intsony izy no tambazako vola be ka tsy hanaiky ahoana? Nofy atoandro sy rediredin'ny miandrin-dalàny harena ny anao e! Hitantsika eo izany ko! Fa elah aloha dia aza manantena indra fo aminay sy Lambert mihitsy a! Sady taranaka mpikomy mpanohatra fanjakana rahateo. Marina izany. Fa ianao kosa mba taranaka inona? Taranaka mpamadika tanindrazana sy mpivarotra ny fanahy amin'ny vazaha? Moramora kely ny vavan'lah a! Hum! Sao potehako bebe kokoa io endrik'elah io a! Oh, ka resy efo a! Aza vonoina fa efa voa mafy izy e! Malagasy mitovy aminao ange io e! Ka miseho be saina sy may vava loatra lty ny sakaizan'lah ry Benaivo a! Aza omena tsiny izy fa entanin'ny fitiavan-tanindrazana miredareda ao am-pony. Tsy misy tsy tia ny tanindrazana lty ny olon-drehetra ary fandrosoana ho an'i Madagasikara ny ataon'ny frantsay ho antsika matoa nilatsaka ho miaramila tahaka izao. Hum. Fandrosoana ve ny fandringanana ny Malagasy? Fandrosoana ve ny fakana ny taniny sy ny fitsetsefana azy? Izany mahafoy fisainana an'lah zany. Matoa ny vazaha mamono ny Malagasy dia ireny ny sakan'ny fampandrosoana an'ity nosy ity. Malagasy tia fandrosoana lty manoatra vazaha! Mba mieritrereta ry sefo Jofera a! Tsy tia tanindrazana ve izany ny Menalamba, ny VVS, ny Sadiava sy ny nanohatra ny tsy rariny natao tamin'ny Malagasy? Adalana lty nenireny a! Adalana! Adalana ve ny an-dRalaimongo dia hisy vazaha nanampy azy tamin'ny tolona nataony? Vazaha iza koa no nanampy azy lty a? Mbola tsy renao angaha ny anaran-dry Paul Dissac, ry André Gide, ry Vittori sy ry Anatole France? Adala ve ireny vazaha ireny raha nanampy an-dRalaimongo hitaky ny fanafoanana ny smotig sy ny asa fanompoana? Ary marani-tsaina ialahy ity a! Saingy tsy mahay manoratra sy mamaky teny fotsiny. Eny e! Ny habadoanay tokoa mantsy ny namandrihanareo anay. Ka raha misy ny manontany dia lazainareo fa zahay mihitsy no nangataka mba hanajary ny tany ambolen'i Lambert kafe sy lavanila. Ary nanao taratasy vita sonia sy lavotondro mihitsy ho porofon'izany. Kanefa n'inon'inona lazain'lah dia miomàna fa hotifirina rahampitso lty a! Efa vonon-ko faty aho! Vonon-ko faty ho an'ny tanindrazako! Saingy mba misy iangaviako alohan'ny hahafaty ahy raha sitrakao. Io no tadiavin'lah e! Mahazo manao veloma farany azy ialahy ny ho alina alohan'ny hitifirana anareo rahampitso. Kiady, Antra e! Toa maratra be ny tavanao. Misaotra sefo. Aleo izay hitafa farany alohan'ny handaozako an'ity tany ity. Ee, eny ary fa lasa. Ary tandremo sao mikasa ny handositra indray a! Feno miaramila mpiambina ny toby ka hitifitra avy hatrany izay mianakena eny handositra eo. Mahazo matoky ianao fa kibobo voafandrika izay ka ho aiza intsony moa e! Humm, lasa e! Zay. Kiady a! Dia izao ve no ora farany iarahantsika e? Indrisy mantsy e! Tsia ry Nosy a! Ny vatantsika no faty fa ny fanahintsika kosa efa iray mandrakizay. Eny e! Marina ny voalazanao. Matokia fa hanao mandrakizay ary any ankoatra indray tsika mihaona aorian'ny fitifirana rahampitso. Raha ny filazan'i Jofera anefa dia hiangavy an'i Lambert hono izy mba tsy hitifirana anao. Alainy vady mantsy hono ianao. Adala angaha izy ka valala eny an-danitra ny asiana sira? Noho izany fitiavany ahy sy ny fakany ahy ho vady izany foana ny hirahirainy lava amiko. Nampisafidy izay tiako izy raha hanaiky ho vadiny dia tsy ho tifirina, na handà ny faniriany ka ho rotiky ny bala rahampitso. Dia inona no navalinao azy? Ny toerana mamiko indrindra aho hamantsy azy dia ny ho faty eo anilan'ny malalako. Ka aleoko miara-miaty aminao ry Kiaty izay hamadika ny voady nifanaovanay aho. Ah! Eny hoa ry Nosy. Tsy tanteraka akory ilay faniriantsika hanangana tokantrano fa tonga ity rafahafatesana handrava ny nofontsika. Niara, niara-maty aminao fa sambarako ry Kiady a! Ary nofaty ho an'ny fireneko ny reharehako. Misaotra ry malalako a! Ary aza mitomany fa avia miankina eto an-tratrako. Fa zara azy Jofera mba nanaiky ny faniriako hihaonantsika farany. Ary Benaivo mba aiza e? Ao amin'ny birao an'i Jofera ao izy sy Lezama e. Nisy resaka nifanaovanay tamin'i Jofera mantsy talohan'ny nanaterany ahy teo. Resaka inona izany? Ny momba ny fandevenana ny nofontsika rehefa voatifitra rahampitso ka. Niangavy mantsy izahay sy Benaivo mba hanateran'i Lezama ny vatantsika any amin'ny pasan-drazantsika. Dia ahoana hozy izy Tsofera? Tsy izy hono no manapaka an'izany fa i Lambert e. Andray, te ho very faty aty ve tsika ka na ny fianakaviantsika aza tsy hahita ny fatintsika akory e? Atao ahoana fa hitovy amin'ny rehetra ihany tsika e? Maro no efa maty tato amin'ity toby ity hatramin'izay. Toa ny matin'ny tazomoka, toa ny matin'ny hanoanana sy ny fijaliana, saingy nalevina atsy atsimon'ny toby atsy avokoa fa tsy nisy naterina any am-pasan-drazany na iray aza. Oui, entrez! C'est moi patron, on vous attend pour l'exécution des condamnés. Ah bon, efa au poteau daholo ry zareo Actel hein? Oui patron. Bien, allons-y alors. Mangina daholo e! Mangina hoa! Hum, hitanareo angamba ireo faritra tsirairay amin'ny tsatoko azy ireo a! Araka ny fomba mantsy dia saronana lamba ny lohan-dry zareo mandritra ny nitifirana azy. Tsy iza akory ireo fa i Kiady sy Benaivo ary Ramatoa Kely Nosy. Silence! Silence mon vieux! Ireo ny ady nikotrika ny famonoana alika mpiambina sy fandoroana fiara tato amin'ny toby. Ary ny tena loza dia ireo no nitarika namana handositra tato amin'ny toby. Nisy fangatahana indra-fo nataoko tamin'i Monsieur Lambert anefa ka omeko azy ny fitenenana. Izy mantsy no tompon'ny teny farany. À vous la parole monsieur. Tonga ny ora farany letsy. Ho faty isika e. Anio koa ry tsika mihaona ry Benaivo a. Voninahitra ho antsika no ho faty eto ankavia sy ankavanan'i Kiady. Ka ho faty miaraka aminy noho ny fitiavan-tanindrazana. Bon! Za nandinika demande nataonao adjudant Jaofer. Donc mademoiselle Nosy sy Benaivo tsy tifirina fa Kiady tifirina. Mangina e! Mangina hoa! Soldat, détachez Nosy à droite et Benaivo à gauche. Elah rery zany sisa no tifirina ka mivava farany ry kiady a! Zay de mihira ny endrika ery Jaofera fa alain'ny vady nosy rehefa maty kiady. Avelao aho e! Avelao aho ho faty miaraka amin'ny malalako. Marina ry Nosy a! Kiady a! Kiady a! Zaranao aza nahazo nindra fony lehibe. Soldat! Écartez là et préparez-vous. Tsia! Aleo za ho faty miaraka amin'i Kiady e! Nosy a! Avelanareo aho a! Nosy! Ndao tsika hikisaka fa efa miomana hitifitra an'i Kiady zareo. Tapeno ny masonao raha tsy te hahita ny hitifirana azy e! Nosy! Tsy hanampina ny masoko ary Benaivo a! Te hijery farany ny malalako na dia misarona lamba aza ny lohany. Soldats, à mon commandement, en joue! Prêt! Veloma Kiady a! Veloma mbola eo izany malalako izany. Feu! Sao dia tokony hamonjy fatoriana amin'izay ianao ry Benay fa efa alim-be ange izao e! Tsia ry Nosy a! Efa nahazo alalana tamin'i Jofera fa izao mba afaka miresaka aminao. Hey! Isika koa moa tsy mba afaka niresaka tamin'ny atoandro fa samy manana ny asany ko. Dia lasa mpahandro ato amin'ny toby tokoa manko ianao fa tsy navela nody intsony e! Ka ho afaka ho aiza e! Mitovy aminareo mpanefa sazy ato aho izao ary tsy mahalala sy andro mba ahafahako mody akory. Eny hoa ry Nosy e! Herintaona sahady tokoa izay no nitazonana antsika taty. Eny ry Benaivo, herintaona tokoa izay. Herintaona katroka androany no namoizako an'ilay malalako. Tiako hiady ilay maty misifirina fa velona ato am-poko mandrakizay. Nahatsiaro an'i Kiady tokoa za androany ka nangataka hihaona vetivety aminao dia mba navelan'i Tsofera. Ve, misaotra mamangy Benaivo a. Mba niangaran'i Tsofera kosa ianao fa nampanamboarany trano hazo kely hipetrahanao ato amin'ny tobiko. Sa kosa efa nanaiky ho vadiny? Aa! Za aza gaga fa tsy niresaka fitiavana tamiko intsony Tsofera hatramin'ny nahafaty an'i Kiady ange e! Aoka fa fantatra e! Fantany fa sarotra ny manery na mambabo ny fonao raha mbola misaona an'i Kiady ianao. Saingy tsy ho ela intsony izy dia haka vady anao. Herintaona manko izay no nahafaty an'i Kiady. Heveriny fa tokony ho afa-tsaona sy azony alaina vady amin'izay ianao izao. Hum! Te hanantena ny tsisy izy raha izany. Raha izany heveriny fa hanaiky ho vadiny izany. Ndry! Iza koa aza mandondona izany? Sa miaramila mpiambina mitady anao? Dia tsy haiko e! Mety sôfera angamba. Andraso jereko ary e! Andriamanitro o! Fa inona ity hitako? Matahotra aho! Fa misy inona ao am-baravaranao ry Nosy a? Za ihany ity ka mahazo mandroso ve e? Tena tsy mampino ahy marina a! Eny e! Mahazo mandroso ianao. Oay! Toa kiady. Mandriam-piadanana lesy fa aza manangatra ohatran'izao a. Za nofo sy rano manoloana anareo fa tsy angatra na matotoa izany ka. Kiady? Kiady ve? Velona ve ianao fa tsy maty indray? Fa ahoana? Ahoana no nahavelona anao nefa ny masoko izao no nahita ny nitifirana anao? Manonofy ve aho e? Tsy manonofy velively ianao ry Nosy a! Satria tsy izaho no nitifirin'ny miaramila tamin'iny alina iny fa i Lezama. Lezama? Izy tokoa. Vao maraina talohan'ny nitifirana ahy dia. Nentin'i Jovera nankao amin'ny biraony aho. Asa raha tadidinao ry Nosy fa teo am-piresahana farany tsika no tonga naka ahy Jofera. Tadidiko tsara iny ka. Naka anao Jofera sady nilaza fa tapitra ny fahazoantsika miresaka farany. Nentiny nivoaka ny efitra nitazonana ahy ianao fa izaho kosa nitomany irery teo. Vao tonga tao amin'ny birao an'i Jofera anefa dia efa niandry tao ilay zama sady niteny tamiko hoe za ny hisolo an'lah ho tifirina rahampitso fa ndeha ampifamadihana ny akanjontsika. Hay ve? Ary hitako ilay zama nangataka hiresaka manokana tamin'i Jofera. Dia za irery koa sisa no tao amin'ny efitra namatorana antsika. Elah moa mangataka hiresaka farany tamin'i Nosy? Nahatonga saina ahy ho Jofera ny fandresen-dahatra nataon'lah tamiko, ka nekeko ny fiangavian'ilay zama hisolo toerana an'lah. Mba feno fahasahiana koa ilay zama nisolo toerana anao izany ka! Vonon-ko faty ho an'ny tanindrazako aho fa efa mananika ny fahanterako ilay zama. Tohizo ny tolona leroa fa aleo zany hisolo an'lah. Dia nanaiky an'izany Jaofera? Nanaiky tokoa izy ary nifanakalo akanjo za sy Lezamba. Nomaninay tamin'iny alina iny ny tetika fampandosirana sy izao fiverenako izao. Ary mbola i Jaofera no nampiditra tao am-bavahady vao teo ka nahafahako niditra ato amin'ny toby indray. Herintaona aty aoriana, hitako moa ny tsy navelan'i Jaofera nanantona anao mihitsy Zazibenoev taorian'ilay fitifirana iny. Kay tsy ianao izany ilay notifirina fa ilay zama. Sady nasain'i Jaofera nibatain'ny miaramila avy hatrany dia nalevin-dry zareo taty atsimon'ny toby. Izay koa vao mazava amiko ny fanjavonan'ilay zama hatramin'izay. Mba nanontany an'i Jaofera ihany aho manko fa nivaliany hoe efa antitra hono ilay zama ka nalefany mody. Kay izany no nisolo an'lah. Nitsara an'ilay zama ho sakaiza mpamadika aho kinanjo diso hevitra ary niaiky ny fahasahiany. Te hiverina hiasa aty indray ve izany ianao ry Kiady? Nefa efa nalefan'i Jofera nandositra. Atsiro Nosy a! Niafina nandritry ny herintaona aho mba hampilamin-tsaina an'i Lambert. Ary izany koa ny fanarahanay sy Jofera mba hiomanako handrava an'ity toby ity ankehitriny. Amin'ny fomba ahoana lty a? Vatan-dehilahy maro no hiaraka amiko hanafaka anareo ato rahampitso alina toy izao. Saingy mba hanamora ny fanafihanay dia mila fanampiana indray aho ry Nosy a! Lazao izay fanampiana ilainao fa ho tanterahako raha mbola vitako kiady a! Reko fa hoe ianao no mpahandro ny sakafon'ny miaramila ato amin'ny toby. Noho izany, raraho an'ity vovon-javatra anaty fonosana ity ny sakafon-dry zareo rahampitso hariva, indrindra fa ny sakafon'alikan'i Lambert. Mahazo matoky ianao fa tsy maintsy ho vitako izany. Lozako ary nareo fa voafetra ny fotoana. I Jofera manko no hamoaka ao am-bavahady. Nosy a! Nosy! Efa handeha ho aiza ianao e? Handeha hanatitra ny sakafon'i Lambert ao amin'ny birao any aho e! Dia efa voararaka ao an'ilay poizina daholo ve ny sakafon'ilay miaramila rehetra? Efa vitako hatramin'ny sakafon'alika e! Hisy faty hiapatrapatra izany ato amin'ny toby rehefa avy eo ko. Dia asa ry Benaivo fa handeha hanatitra ny anjaran'i Lambert aho aloha sao tonga eo ihany ny kiady sy ny namany. Oui, entrez! Izay ihany tompoko, tonga hanatitra ny sakafonao. Ah bon! Ataovy ami la tablette fa j'ai très très faim hein! Tena mila sakafo za fa nonina. Patron! Patron! Misy ino Benaivo, misy ino? Attention patron! Attention fa misy poizina io sakafo io! Comment? Sakafo misy poison ty? Maty ianao vao mihinana an'io fa misy poizina io! Loza fa tena nivadiko Benaivo marina. Ny miaramila rehetra zao tsy misy tafatsangana fa marary sy manary aina avokoa. Sorcière! Olo mpamosavy Sivan! Aiza Zaofer? Aiza? Efa maty izy? Efa fantany fa misy poizina ny sakafo androany hariva dia tsy nihinana izy ka. Ah bon! Mazava. Antsoovy Zaofer! Antsoovy izy! Oui patron. Anao mademoiselle Nosy mihinana io sakafo io. Haingana ianao mihinana azy. Haingana! Aza sintomina ny voloko aho e. Tsy hihinana an'io aho. Tifiriko amin'ny basy ianao raha tsy mihinana an. Me voici patron. Mitady ahoana ianao? Jofer! Vous m'avez trahi hein! Pourquoi anao sy milaza sakafo misy poison? Pourquoi? Ka. Ah! Sy miteny ianao hein! Sala! Tena notifiriny Jofera marina. Aleo atosika mafy haingana fa mety hitifitra koa. Mesorany koa ianao e! Ahay! Ah ah ah! Ma tête! Ma! Ma tête! Ah! Ma tête! Tête! Andriamanitra ô! Nitatazan'ny riran-dratabatra ny firifany dia nivoatra be. Maty ve izany ity vazaha ity? Tena tsy mihetsika intsony ny vatany. Aleo miala teo haingana ka. Draidraidraidraidraidraidraidray! Hivoaka aiza ianao ry kala kely ity a! Oay! Ary fa nataonao inona tato Lambert? Tsy mivoaka velona eto ianao androany a! Benaivo mpamadika tsy vanona! Mialà ary fa aza bahananao ny varavarana a! Heverinao fa vendrana moa ka hamela anao handingana eo? Efa hatry ny ela ny voakaraman'i Lambert hamantatra ny tetikareo sy kiady raha tsy fantatrareo! Hay ve e! Sakaiza manody raha ianao ary inona no sahaza anao? Ny ankasarotako marina. Ay, ay! Nitakan'ilay tsy vanona tamiko ity ny ankasarotako. Ay! Tsy raharahako fa ho kentaiko any ianao androany e! Ary matiko. Benaivo, lefony ity an-tanako ity fa avelao kely izy a! Inona ny dikan'izao? A, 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 tsy izany letsy fa. Tena mpamadika ary sakaiza manodina ianao ry Kiady a! Tsy nahamenatra azy akory ny loabolana tamiko hoe voakaraman'i Lambert hatramin'izay izy. Dia sahan'lah ve ry Benaivo e? Hein? Ka elah zany no nampandamoka an'ireny tetika niarahana anao ireny e? Elah koa no nilaza mialoha tamin'ny miaramila ny zo saika hierentsika tany am-pandosirana. Ary ankehitriny dia ny ain'ny malalako mihitsy no saika ho taperin'lah! Sakaiza tsy vanona raha elah! Ary nareo nandripaka ny ain'ny miaramila rehetra ato amin'ny toby mba vanona an? Tsy fombanay ny mandatsaka ain'olona e! Indrindra ny ain'ny Malagasy toa anay! Tsy mahafaty fa mampalemy fotsiny ny ody nampiasain'ny Nosy raha tsy fantatr'elah. Misara-dalana isika manomboka androany ary Ho fatoranay ato elah. Aleo ny miaramila ato amin'ny toby no hitsara an'lah fa ho doranay ny toby. Afa-tsy ity birao ity mba hitandry zareo an'lah. Ah, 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 aza fatorana fa ho fatin'ny miaramila ato raha hitany e. Tsy hino ahy izy fa hitifitra ahy. Ento manaraka anareo aho ka. Aza, aza fatorana letsy e. Aza fatorana aho a. Aza fatorana! Eto an-tampon-kavoana eto isika no haka aina ry Nosy a. Mipetraha aloha fa reraka ianao izay. Sady azo antoka fa ah, tsy misy miaramila hahatratra antsika intsony e. Hay, mipetraka tokoa aho ka. Ary tazana avy ety kay ny tobin'i Lambert a! Ery mitsilopilopy lavitra be ery izao fa mbola mirehitra angamba ireo trano hazo ao aminy. Ie, marina izany kanefa tsy ny firehetan'ny toby fotsiny no andrasako eto aloha e! Fa inona koa? Andrasa kely fa ho renao mihitsy izao. Oay! Feom-basy tokana! Feom-basy avy ao amin'ny toby ve izany manakotra aty izany? Voalazanao fa feom-basy avy nitifirana an'i Benaivo izany feom-basy tokana izany. An? Efa nahazo aina mantsy izay ny miaramila malemy poizina ka nahita azy tao amin'ny birao an'i Lambert. Nandray ny valin'asany izany Benaivoko. Ireny ny sahaza ny sakaiza manody ary tsy mena-mivadika hoatr'azy. Izay feom-basy tokana izay no mamarana ny tantarany. Mbola be anefa ny mpamadika tahaka an'i Benaivo eto amin'ity firenena ity ka mila mailo tsika. Kiady a! Efa avotra daholo ny namantsika fa ndao amin'izay hody. Mangatsiaka aho izany. Avia tsy ho tantanako ary izany malalako izany e. Feom-basy tokana. Nosoratan'i Axiel. Ravaka. Christophe Rabearimanana. Zoma Aminirina. Nofy. Lin Rakotoarisoa. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify.